tantaraina amin'ny taranaka amin'ny fandimby ihany hoe zay nge tamin'izany dia tena isan'ny contre n'izany zay nge tamin'izany dia isan'ny nanenjika an'izany zay nge tamin'izany dia tena fahavalony ty afara ty nefa tafiditra ato anatiny satria tsy nahalala ianao tsy fantatrao izy tamin'izany firifiry amintsika mihaino zao toroteny zao na atao am-piangonana na atao tokantrano na tembony fiarakodia tafiditra ato nefa fahavalony ty afatra ty tena nitsangana fahavalony ty mihitsy hoe tena fahavaloko hatramin'ny farany io nefa gaga indreny ianao ny tongeto dia mijoro vavolombelona ianao raha nisy mpanohatra sy fahavalony ty dia zany efa za tongeto zao satria tsy fantatrao izy tamin'izany fa zao izy fantatrao de mbola izay koa ty diantsika ty raha tsy ho sasako anao i jesosy tsy anana anjara amiko dikan'izay io teny fikasana ny men'andriamanitra atsika io zany zay nytanysantsika teo raha tsy manaiky ho sasantsika tsy anana anjara aminy fa mbola toy izany le izy andininy 4 zao natoko fa teny folo andininy 4 lazaiko aminareo marina dia marina tokoa ny andevo tsy lehibe noho ny tompony naniraka noho ny naniraka azy raha fantatrareo izany dia sambatra ianareo raha manao izany andininy 20 lazaiko aminareo marina dia marina tokoa zay mandray izay rahako dia mandray ahy ary zay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy dia vereniko le andininy 17 raha fantatrareo zany dia sambatra ianareo raha manao izany inona moa zany ny andevo tsy lehibe noho ny tompony nihiraka naniraka noho ny naniraka azy raha fantatrareo zany dia ho sambatra nareo dikan'izany tsy misy mpianatra ioatra ny mpampianatra zany tsisy andevo ho lasa ho lehibe noho ny tompony zany zava-dozo zany nalazay ny baiboly azy mpitoroteny dia nilazan'izany ty zava-dozo anankiray ozy izy raha ny andevo lasa tompony ray fa ny tompony lasa inona andevo tsisy an'izany hoe akina samy eoko samy mitoviko aona anao no lehibe noho zay tsisy andevo lehibe noho ny tompony na nihiraka noho ny mpaniraka zany za ve dia afaka ilaza hoe za lehibe noho ny jesosy tompony fanambaran'ny apokalipsy io satria nalaza be za ve dia laza hoe za dia lehibe noho andriamanitra io fa tsy maintsy vitako no tonga filoham-pirenena na tsisy an'andriamanitra ary satria za fa malaza be sy efa matanjaka izy no afaka ilazan'izany dia noho ny nampianarina apokalipsy indray nilaza hoe za dia efa lehibe noho ny mpampianatra fa za ny tena mahita ny secret-ny apokalipsy io dia misy hoe apokalipsy tena izy banderole apokalipsy tena izy nefa izy hatramin'izay tsy hita hoe taiza izy fa zao izy mahita apokalipsy tena izy zany hoe hatramin'izay zany tena mbola tsy izy lasa lehibe noho n'iny zany mahay reza ravoaka an'andriamanitra amin'ny tianantsika an'izany laodiki tantarany laodiki raha fa manaiky ho sasan'andriamanitra itsika dia ho hitatsika izany fitahina izany fa mbola mizara roa ihany nivoaka an'andriamanitra misy anaiky ho sasana ao fa misy tsy anaiky ho sasana fa i petera ve rehefa nysasany nanda rehefa niteneniny hoe raha tsy sasako anao tsy anananjara amiko dia mbola nanda ve petera nanaiky an'izay izy hoe aloha manaiky ihany fa sao dia very anjara eto fa zay mibaiko dia aonao izy le laodiki ity laodiki ity fampianarana apokalipsy fa mazava io fa misy lesona tsoahana fotsiny amin'ny torotenitsika eto zao nilazany azy ato tonga dia fanakianana 5 fantatro ny asanao fa tsy mangatsika na mafana ianao aleo mangatsika na mafana ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsika dia efa alohan'ny vavako ianao io zany ny olona anankiray misy olona sady tsy mafana ny tsy mangatsika alohan'ny vavan'ny kristy io zany le tsy manaiky ho sasana fa misy olona niala tamin'ny fahamatimatesana tonga amin'ny hafalana dia tsy nakaloloy azy toetra teo amin'ny toerana misy azy ihany nafana dia mazava ho azy zany ny tsika zao ny mizorenany hafanantsika ny ra fiderana atao am-piangonana manao oana ny ra fiderana atao am-piangonana tena mafana ve sa hira malezolezo be daholy indrem-pandeha zay nisy mpanetana nitarika hira tonga dia ndeha le hira anankiray ohatra hoe tena hira le mafana be
tsisy mataitra etsiketsika daholo ny loha ny trandro ny tanana ny tongotra ny kokombra mietsika daholo tapitapoka atao novany le hira ny fokorimpamonjy ratsy fijery be mihitsy ina ary nidiranindra bolozy am'izany ndray vadika bolozy tapoka le hira nefa hira fiderana de efa nyteneniko mibitsibitsika eo am'izay tonga de ataovy bolozy hatramin'ny farany oa ozy izy ny sady nitotika vetivety eo naverindray le hira fiderana tsy ako inona mampatonga an'le izy fa tsy zavatra efa hira efa mihetsika efa miobo mitera faly rehetrarehetra iny efa miakatra ny hafanana na mangatsika iny ary na mafana mivadika hira malemilemy-dray de iny mbola averiko ihany mihaino adaholy tsika fiangonana ataovy mafana io fiderana io satria am'izany andro zany de iderana ianareo i Jehova fa aza atao hirako malezilezy hira tsy manaitra enao fa aviany fa problème be mandritry ny herinandro tonga ty am-piangonana anao mitady sarge ohatrany hoe sarge batery sargena ny fiainam-pana mba hira mahetsikaetsika mavitribitrika anao atao ny mpanentina koa mila maninona koa mihetsiketsika koa fa tsy eto ny mpanentina de mamaky tononkira fotsiny de tsy mihetsiketo izy de mamaky fotsiny izy tonga de mamaky Jesosy le Jesosy tompo zay rehetra mino azy izy novonjena ataovy mafana io fiangonana io tsy haiko tsika eto mbo marina angamba mino efa mba mafana atsika eto efa mba hira fiderana makotrokotroka natao eto fa tsy hovany lolona tsony ny hira fiderana eto rehefa tonga any aminazy ny lolona koa nge tsy mena tsiny raha hovany le tolokira omena anazy satria izy efa soara tsy maraka rythme antsony de tadavan-dralahy mbola anaraka ny rythme an-dralahy le hira atao hira le afindrafindrao reny ihany fa reny ny fiderana mety aminay fa zay tsy mahetsika maninona tsony mafy tsy maninona lola raha tsy mahetsika mafy ianao to maka ina mipetraha mihitsy aloha fa tsy arako tsony zany ry tanora alô ataony mafana l izy fa ny lolona mbola be da be ny matanjaka rolona nirinina io ve de hitanareo amin'ny abeny io tsy matahotra fiderana io matimaty ny fiangonana fa foazy ho fiangonana io fa azavela ho aninona ho fiangonana matimaty zany fa alohan'ny vavan'ny Jesosy ianao teneniny ato klasy ny olona anankiray zany de fiangonana ho alohan'ny vavana sady tsy mafanano tsy zany mbola azo mesurena koa zany na de mifanaovana fitafiana makany am-piangonana fotsiny ary rehefa anatin'ny hafanana io anao de tsy adininao mihitsy ny fotsy manga inona nde tsy adininao koa zany mivavaka zany alohan'ny torina inona nde na vao mifo satria efa anatinao le hafanam-bavaka ao le fanahy masina zany misy olona manao fanaty ndraindray izy manao na misy vola aminazy na tsy misy ndraindray izy tsy manao na misy miditra aminazy na tsy misy vetivety eo izy ohatra mba anao fafolo-karena de manao ndray izy ohatrany aloha am'izao ndray manao tsy manao tsy manao zay re sady tsy mafanano tsy mangatsika alohan'ny vavan'izy ianao zany anao M7000 fa ohatrany mandehandeha ihany le asa ohatrany tsy anao ndray ohatrany ka voatery tsy maintsy anao an'io ndray ahy sady tsy mafanany tsy mangatsika matimaty miala am'zany mbola teneniny ato koa tsy ho azo manan-karena nefa maninona ozy izy jamba sy mahatra ary ory sy malahelo hoy ianao hoe za fa manan-karena sy efa niary fananam-be kanto tsy fantatrao fa ianao le ory sy jamba sy mahatra ary mitanjaka de manoro hevitra anao ary hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo manan-karena ianao ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsisy eo enatrao no ny fitanjahana ary odimaso ositra amin'ny masonao mba ahiratanao misy klasy ny olona roa koa zany eo misy olona miseho azy manan-karena sy tsy manan-java mahory kanjo ory sy jamba sy malahelo ary mitanjaka fa mena ny torohevitra manoro hevitra anao ary hividy amiko volamena fa misy olona hividy ao fa misy olona tsy hividy fitafiana fotsy odimaso ahositra ny masonao fa misy olona hividy volamena fitafiana odimaso atao amintsika fa misy olona tsy maheno an'izany fa tsy hividy an'izany izy fa ny fiainany ihany no fiainany manoro hevitra anao ino mitsangana eo ambaravarana
zay rehetra tiako no nariko sy faiziko ko dia mahazo to ka mibeba dia misy olona manaiky bebaka anasany fitafiny fa misy olona ankilany tsy miraharahany zany izy fa dia mivavaka ao am-piangonana izy dia ampiazy zany fa ny ataony ihany no ataony 9 iny efa mitsangana eo ambaravarana ka mandondona raha misy mihaino feo ka mamono varavarana diditra eo amina ka hiara misakafo aminy ary izy ho amiko mandondona ambaravarany fotsika eo amin'ny tokantranontsika io Andriamanitra io Jesosy Kristy io fa misy olona hamo varavarana fa misy dia matory maty mihitsy fa tsy henony zany dondona zany na dia efa toroana ny varavarakely na dia efa toroana ny tafitolona na dia efa asiana haut-parleur be amin'ny varavarana eo hoe mifoaza tsy ireny zany dia nefa raha ny vakina ny varavarana hoe sao dia maty eo le olona vakina ny varavarana dia izy hoe fa nga tonga nareo varavarana efa vaky zay izy voataitra dia zay nga olonareo voatonga fa tsy maheno mihitsy fa misy olona vao mandondona tonga dia efa henony miaraka amin'izay izy dia mamoany varavarana dikan'izany raha ohatra tsika zany totanteraka antsika io teny faneva namena antsika tato amin'ny Isaia 5:7 izay vaky tenin'ny perikopa tsika izay nomena antsika io ilay vaky teniny izay manao hoe za hamonjy anareo ozy izy Jehova amin'izao toerana misy anareo malagasy izao hiaro anareo ka nomenao fanekena ho an'ny olona hanao lalambe any tendrombohitra asandratra ambony ny lalambe rehetra haka ny sambotra any amin'ny mahery hamahafaka ny babo voafatotra rehetra hatonga nyreo firenena sy mpanjaka hafa amin'ny tany rehetra iakohako ny lohany tongotrytsika ka ilelaka mivovoky ny tongotrytsika dia mila tsika manaiky hosasan'i Jesosy dia mila tsika miala amin'io fahamatymatesana io dia mila tsika mividy volamena fitafiana fotsy odi-maso mila mibebaka fa mila koa mamomby varavarany fotsika etiran'ny tompo dia ho tonga eto amin'ny firenena malagasy zany afatra lehibe izany satria Andriamanitra no hiady ho atsika fa tsy tsika no hiady amin'izany ho azy anie ny dera sy ny voninahitra mandrakizay nasanao ary hitsangana hivavaka atsika hisaotran'Andriamanitra amin'izany afatra lehibe izay nomena antsika zany fa dia Andriamanitra mahagaga tokoa Andriamanitra io ary mijery ny vahoakany mijery ty firenentsika malagasy ity koa mijery tena mijery izy ary hamonjy ny firenentsika malagasy mihitsy fa tsy petrapetraka fotsiny amin'izao hiaraka hivavaka atsika ary hisaotra an'Andriamanitra Jehovah Andriamanitra efa nilaza tamin'izao fiangonana izao tokoa ianao sy tamin'ity firenena malagasy ity fa ianao Jehovah ampionona ny vahoaka malagasy ka mindra fo amin'ny olony rehetra izay mahantra sy mijaly fa efa heninao ny fahoriana sy ny fitarainanay ka dia hamonjy anay tokoa ianao nefa milaza tokoa zay Jehovah hoe Jehovah efa nafoy anay tokoa anao ka efa nanadino anay dia hoy ianao hoe mety manadino ny zanany nono va ny vehivavy ka tsy mindra fo amin'ny zanaky nateraka nalokony kibony eno ianao Jehovah mety manadino tokoa ny vehivavy fa iza kosa ho ianao Jehovah ao dia tsy mba hanadino anay mihitsy na ino kiantra na ino kidona satria vita tomboka vatsa eo pelatananao koa dia atolotra ianao ary ny dera sy ny atra sy ny voninahitra mandrakizay misaotra Andriamanitra anay eo fa hiaro anay tokoa ianao ka nomenanay ho fanekena ho an'ny olona ary ampandova ny lova zay efa rava rehetra satria hatrany amboaka ary ny fony zay mbola atao kiboneno ianao nefa fantatrao izay efa nankalazainao ny anaranay ary ity fiangonana ity dia efa nantsoinao zay ampiseho ny voninahitry ny anaranao handresy izany fantrana sy fahoriany vahoaka malagasy izany koa dia misaotra anao zay Jehovah Andriamanitra satria ianao tokoa no hiady izay miady aminay fa izay kosa hangina koa dia matoky Andriamanitra raha eo fa hanaiky ho sasanao zay vahoaka malagasy ray manontolo izao taka nanasanao ny tongotrondreo mpianatra ary dia ho afaka amin'izany fahamatymatesana izany ka hividy volamena sy fitafiana fotsy sy odi-maso ahositra ny masonay ka dia ho tonga amin'ny fibebahana ane ny firenena malagasy ray manontolo ka raha ndondona amin'ny varavaran'ny fonyty firenenay malagasy ty ianao dia hamono varavarana miaraka amin'izay izay koa dia hiara hisakafo aminao
etỳ tany ka hatrany an-danitra. Anao ny dera sy ny aja sy ny voninahitra mandrakizay. Alleloia. Amen.